Nanao ny heviny mikasika ilay lalàna momba ny zom-pirenena malagasy ny senatera HVM teo aloha raha andriamanantsy hojafetra nanambara ny tena ny fararina raha hemitra ny fandinihana izay lalàna izay ary tokony hanatanterahana fakan-kevitra andeha arahantsika fanazavana eo amin'ny sarin'ny vola ravoavy. Saropady ary ankina ny pirenena amin'ny lalàna mikasika ny zom-pirenena malagasy hoy ny senatera HVM teo aloha raha andriamanantsy hojafetra ary rary niaraka ny fanazavana noentiny raha toka ny hemitra ny antemirampirenena amin'ny fandiniana ny tolo-dalàna ohatraohatra ray raika amin'ny 20 sy 8 arivo bara-PL. Tsy tokony rotorotoana hoy raha andriamanantsy hojafetra ny fandiniana io lalàna io ary hahafahana manatsara izany dia anisan'ny sosokevitra noentiny ny tokony hanatanterahana afaka kevitra. Code nationalité izany zava-dehibe izany amin'ny firenena mahakasika sehatra maro, mahakasika raha olona mihitsy koa ilay mahafirenena ny firenena ilay olona ao aminy mihitsy a dia voankasika daholy amin'izany. Dia ny fahitako azy aloha dia atao hoe mitondra fisaorana ihany a tsara ny nanemorana anazy, mila fandiniana ny zavatra ohatra ireny. Ny zavatra ohatra ireny zany a tsy tokony ho atao kimaimaika mihitsy, tokony fadina zany atao amin'ity firenena ity ny manao zavatra kimaimaika. Ary ireny a naheno an'ilay réaction be dia be zao vao nieritreritra hoe ay kay tena sarotra izy ity, dia re zany mila fandiniana lalina ary mila ihany koa fakakevitra. Dia eto zany a ny hevitra ihany lay izy dia tianao sosikevitra hoe inona moa ny olana ao anatin'izy iny a raha tokony isy a ny fakakevitra amin'iny karazana manao référendôme mihitsy. Tsy tsy mahatoky an'ilay député na leny mahakasa fantatra koa ny zava-misy eto amin'ny firenena iza daholo ny olona amin'ny fitondrana. Dia marina mpitondra teniny vahoaka ireo na ny député na ny sénateur ho an'ny collectivité décentralisée député ho an'ny fa solombavam-bahoaka fa zao a zava-dehibe loatra amin'ny firenena ny zavatra ohatra ireny. Ilaina ny fanazavan-kevitra dia ilaina ny fakan-kevitra. Lalàna mifanaraka amin'ny fomba sy ny fiarahamonina malagasy ihany koa no tokony apetraka ho hiatrandra andriamanantsy hojafetra. Ilaina ny code nationalité amin'ny androsoana fa zao a zay ilana n'le fakakevitra sy le firesahana alalàna tsara hoe a inona ny mahatsara an'io, inona ny maharatsy an'io a satria misy tokony zany karazana elakotsiny amin'ny fitenena hoe misy tokony balizy maromaro zany mipetraka dia aza apetraka zany izy ireny satria raha omeny fotsiny an'ilay izy a dia lay fotikevitra fototra ao anatin'izany hoe code nationalité zany a no tsy fantatry ny olona hoe makaiza marina zany, inona marina tena ifandraisan'izany a amin'ny tany tany mantsy ny tena voizina be hoe rehefa mahazo nationalité reo dia mahazo tany mahazo iny fa zao a ao anatin'izay nefany a tokony ahoana izy amin'ny mahazo tany a ary rehefa inona izy ny tsy mahazo an'ilay tany fa ananany fotsiny ilay nationalité. Misy zany a zay le atao hoe fanazavan-kevitra aloha dia rehefa avy eo a mahafantatra daholo ny rehetra hoe ay zao ny tena code nationalité ao anatin'izy ity a dia maroso amin'izay tsika amin'ny andaniana azy a na ny tsy andaniana anazy a na lanina fa misy a fepetra maro miaraka fandaniana azy. Ity le ataoko memena ty aloha sy ny maimaika ty maika loatra matsika rehefa maika tsy maikana dia ho any akady any ny farany a. Raha tsy evina dia omaly sy nonentina atao amin'ny fivorimbe ny antemirampirenena ny tolo-dalàna ohatraohatra ray raika amin'ny 20 sy 8 arivo bara-PL. Mikasika ny zom-pirenena malagasy izay natolotry ny depute ny BETAF docteur Fiarovana Lovanirina Senestan araka ny fanapa-kevitry ny antemirampirenena dia hiemitra amin'ny fotoana manaraka ny fanjinihan'izany.